Anisan'ny andrasana moa ny fihaonana an-tampon'ny filoham-pirenena sy filoham-panjakana efatra izay hotontosaina eto Madagasikara. Manana ny fijeriny manoloana ny fampihavanana izay tanterahan'ny FFKM izay moa ny avy amin'ny Filankevitry ny fampihavanana malagasy na FFM. Ho arahantsika avy hatrany ny andinindinin'izay. Manohana ny asa fampihavanana izay ataon'ny filoham-piangonana efatra ao amin'ny FFKM ny Filankevitry ny fampihavanana malagasy, hoy ny filohan'ity rafitra ity, ny jeneraly Rabotoarison Charles Sylvain. Amin'izy ireo dia latsaka an-katerena ny firenena ary izay rehetra manan-kevitra ary manao asa ho amin'ny famanan'ny krizy dia tohanan'ny FFM. Izany dia tokony ho hampirisika an-dry zareo isika satria araka ilay voalazanay ombieny ombieny, izay olona na antokon'olona na fikambanana hitady vahaolana amin'ity krizy lavareny ity dia manao an'azy ny FFM ka anisan'izany izany ireo ray aman-dreny am-panahy ireo ka tokony tsy hakivy na hoe araka ny filazana rahateo koa moa izany mbola hoe fanomanana ihany izy iny fa mbola ho avy ny fihaonany sy iarahany izay zavatra amin'ny rahalahy mianaka hamaha an'ilay olana amin'ny tany fanjakana satria irahana mahafantatra fa tena lasaka an-katerena dia lasaka an-katerena isika amin'izao fotoana izao. Aza adino ihany koa fa Ny valala resy, ny dahalo hisy andaniny. Mampalahelo fa dia ranovana ny vahoaka malagasy ka ataoko angamba ze manakevitra hozy ahy teo hoe hafarana an'ity crise ity dia tokony ho amporisihina. Ny filohan'ny FFM izay nanao antso avo ny mpanao politika mba hampitsahatra ny adilahy politika, mitaky ny tokony hanajana ny fihavanana ny filohan'ny FFM. Mba vitan'izay re ny ambo a, mba eritrereto ny havana, ny mpiray tanindrazana satria mafy mahazo asa. Zay aho zao nahita omaly tamin'ny internet, 151ème sur 175 ny classement ny Madagascar a, nefa etsy andaniny vehivavy malagasy iray efa manan-janaka efatra na hoe dimy. Dikan'izany zany tena voa mafy tsika. Nefa araka ilay voalaza tany manana harena tsy ritin'olona ity Madagasikara ity nefa isika mianakavy noho ny fitiavan-tena ny tsirairay avy dia mazary lasa katerena firenena ka sao dia tsarain'ny tantara tsika. Ny FFM izay anisan'ny nanana solontena ihany koa tao anatin'ny fihaonan'ny mpanao sy ny sori-dalana sy ny CSC io folakandro io teny amin'ny Panorama Andrainarivo.